Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Misy iporenana dôly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM manolotra anao ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. Cool. L'arc L'arc manolotra anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Falita foana aminao indray amin'ity takariva ny alarobia 7 ny volana novambra araky amin'ny 20 sy 20 ity manasanao mpanajana aritra hijery hatramin'ny farany fandaran'ny sampana fampalam-baovao ireto homenanao ireo lohatenim-baovao arahantsika. Nodimandry vokatry ny fanafiana nataona jiolahy miisa 4 omaly tao Mahajanga ny lehibe nifonja teo aloha sady mpandraharaha ihany koa balatelo no nifatratra teny aminy. Namoaka fanambarana momba ny resaka famindram-pitantanana ny valan-javaboary ao Tsimbazaza ho raisy ny vondrona action ny fikambanana mpivondrona eo anivon'ny kolejin'ny mpikaroka sy mpampianatra toerin'izy ireo ny fisi ny fikasana ametraka fifanarana anondrana ny fitantanana. Overenana hodinina eo anivon'ny antenimera-pirenena ny tolo-dalàna mahakasika ny fivarotam-panafody eto Madagasikara amin'ny voalohany volana desambra ho avy izao nanao fanambarana ny mpiandraikitra ny tobo-panafody eto amintsika androany. 720 isanjato ny ankizy any an-tsekoly no hiarany herisetra ara-nofo raha ny fanadihadiana natao ny fikambana tsy miankina You First tamin'ny taona 2020 sy 2020. Namono sy nandratra olona marobe ny fanafiany Indromy Antony nataony vondrona jihadista islamika tao Uganda omaly. Betsaka ihany koa ny foto-drafitra sarava sy fanalan'olona simba tamin'ny fifandonana teo amin'ireo jihadista sy mpitandro filaminana. Tsy ampiandrasiny ela fa dia andao avy hatrany ariditra isika ao anatin'ny ala une. Nodimandry vokatry ny fanafiana nataona jiolahy miisa 4 omaly tao Mahajanga ny lehibe nifonja teo aloha tany Antoerana raha ny fanazavana dia sady mpandraharaha ihany koa ity raim-pianakaviana ity efa narahan'ireo jiolahy niainga avy any Amborovy omaly ariva tokony ho tamin'ny 9 sy sasany teo ary teo Ambavahady. Fony izy mbola tao anaty fiara hiditra ny toeram-ponenana no nitifiran'ireo jiolahy azy matsitradrany vokatry izay ity lehibe nifonja teo aloha ity andeha arahantsika ny sary nalain'ny sambatra Eriko amin'ny rindran-tsary ny anja rakoton'iray. Raim-pianakaviana 70 taona lehibe nifonja teo aloha tao Mahajanga no sady mpandraharaha no lasibatry ny asan-jiolahy omaly ariva tamin'ny 9 sy sasany.
nandritra ny fotoana saikidiran'ity raim-pianakaviana ity sy ny ankohonany teo amin'ny toeram-ponenan'izy ireo no nisy jiolahy miisa 4 mitazona tsirairay ny varavaran'ny fiara raha ny fanazavana nity fidanitra ireo olon-dratsy izay tsy nisaritava akory avy eo nisintony ilay raim-pianakaviana izy ireo avy eo ary ny tifitra ity farany dia mbala teo amin'ny fe ny fo sy ny sandry no fantatra fa nahafaty sitra hadrano ny vadiny ho ilay raim-pianakaviana amin'ny tantara. Tamin'ny parti misy anazy zany tamin'ny devant dia nanao sommation nanapoaka basy sommation zareo dia tato amin'ny vadiko tato zany za tsy nahita fa tonga dia jambenan'le anina fotsiny dia misy ankizy zay manko rehefa tonga eo amin'ny varavarana eo mihitsy manko izay no mijanona dia tato efa nisy ankizy efa nirava nianatra taloha io zany tonga dia lasa dia fataonay zany rehefa tonga izay dia misy ankizy mivoaka mandeha maka entana na tomobile io ankizy io andeha aka entana iny mahita andry zareo misintona ny vadiko zany dia sady nisintona azy avy anaty tomobile fataony tsy mivoaka mihitsy izy zany rehefa tonga izay fa satria izy mbola mampiditra tomobile anaty garage fa tonga dia nisitomindreo dia nitifiriny sady nitifiriny dia nisitominy navoakany dia rehefa navoakany teo izy dia mbola narany tifitra indray mbola neny pobasy indroa ka izy zany pobasy nitifitra amin'ny vato za tsy mahalala nitata amin'ny anina tatany azy no voatifitra dia ohatran'io ngamba nandalo tamin'ny fony teo bala telo aloha ny naratra teo aminy izy tanay tamin'ny feany tato dia teto tamin'ny sandriny dia taty amin'ny devant tamin'ny fofotsiny jerevanay hoe anina fa izy ohatran'ny efa tonga dia efa tsy natsiaro tena fa taon'olona manko indray mbola tafateny hoe marary afa hoenta amin'ny dokotera mbola izy tsy nateny tsony fa sur les coups fa tany raha ny tombana nataony fianakaviana dia jiolahy nikasa androaka ny vola rehetra teny ampelantanan'iray raim-pianakaviana sy tao amin'ity toeram-piasana ity ireto tonga nanafika ireto tsy nisy ny vola lasan'ireo jiolahy izay nitsoaka avy hatrany rehefa avy naky ireo poketra no heverin'izy ireo fa nisy vola antota taratasy sarobidy sy maromaro no lasan'izy ireo tamin'izany atsasakady mialohan'ny trangany fanafiana no efa natsikaritra ny vady aman-janak'ity lehibe ny fonja teo aloha ity fa misy fiara tsy mataho-dalana nanaraka azy ireo saingy tsy napozina ny hafaran'izany hatramin'ny fanalana ainy izay rehefa nandeha nanomboka ny vily tamin'ny bazary teo misy tomobile galopère vert ndraiky bleu izay ohatratra vert sy gris zany ny couleurny vera amin'ny sisiny dia gris zay dia nandrandrasana aloha izay dia rehefa tena kaikaiky dia nirifatra amin'izay izy nirifatra iny tonga dia nivily tamin'ity nivily andeha hoany amin'ny espace izy rehefa avy eo tonga tany izy nandrebirebany gardien nyresaka mody ampiresan le gardien tany ambany izay niditra teto tomobilinay aloha zany anankiroa dia ny anankiray efa nentin'ny ankizy niditra taloha fa mipetraka teo amin'ny 5 minutes teo na tsy ampy an'izay ngamba nelanelanay sy le ankizy dia ry zareo rehefa avy eo niditra zareo hoe efa ho avy eo ry papa mantsan'le mpamova vahady dia izay amin'izay niditra tonga dia niara niditra taminay nanaraka vodin'ny tomobile zany efada samy mitazona porte rairay avy ny telany janona tany amin'ny vavahady tany nentina teny amin'ny hôpitaly iray raim-pianakaviana saingy efa tsy nisy aina intsony hoy ny vadiny fotoana fohy taorian'ny trangan'ny fanafiana ny tonga teny an-toerana ny zandary nanangona ireo vodam-bala sisa tavela efa mandeha ny fanadiadiny fanamoaka fanambarana manoloana ny resaka mandeha momba ny famindram-pitantanana ny valan-javaboary ao Tsimbazaza ho raisy ny vondrona action ny fikambanany mpikaroka sy ireo mpampianatra mivondrona anivon'ny kolejy CCE toerin'izy ireo ny voalaza fa fisian'ny fikasana ametraka fifanarahana amin'ny alalan'ny procédure de gré à gré hitantanan'ity vondrona ity ny parka mandritra ny 30 taona ny valan-javaboary ao Tsimbazaza izay efa tsy zarizary ary tsy ampy fikarakarana tato anatin'ny taona maromaro izao no ny olana arabola goavana izay setraina andeha ho arahantsika ny fanampanazavana
omaly no tonga teo ampelantanan'ny kolejy ivondronan'ireo mpikaroka sy mpampianatra miasa ao amin'ny valanjavaboary Tsimbazaza ny taratasy mampafantatra azy ireo ny fisian'ny fifanarahana amina vondrona tsy miankina procédure de gré à gré hitantanany vondrona action ny parka Tsimbazaza mandritra ny 30 taona izay any aloha no novoizina hatry ny omaly ariva tsy mbola nisy ny fanazavana ny amin'ny antsipirian'io fifanarahana io toerin'ireo vondron'ny mpikaroka sy mpampianatra mandravitra ny CCE PZBT ny fikasana mindrana ny fitantanany ity valanjavaboary ity amin'ny tsy miankina. Toerinay marindrano ny fikasana anome ny fitantanana ny PPZT mampandrara vahiny groupe action mandritra ny 30 taona amin'ny alalan'ny procédure de gré à gré. Raisinay endrika fivarotana tanindrazana izany fikasana izany. Miantso ny mpikaroka mpampianatra sy ny mpampianatra mpikaroka rehetra miantso ny mpiray tanindrazana mba hanoetra izany. Eo ambany fiain'ny ministerin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ity valanjavaboary ity ifitoeran'izay natokana hanaovana fikarohana ho an'ireo mpikaroka malagasy tany am-boalohany. Rantsany raisan'ny mampiodina ity toerana ity ireo siantifika ankoatra ireo mpandraharaha mpiasa manodidina ny 200 mahery no miantsoroka ny fanodinana azy. Mbola isy ny fanambarana ho ataony ireo rantsa mangaka hafa ireo raha ny fanazavana saingy izy ireo kosa dia manambana ny itokiny ary tsy hanaikatra amin'ny farany raha toka ho tanteraka izay fanapahan-kevitra izay. Misy ihany koa ny PAT, misy ihany koa ny antsoina hoe PNEP izay sokajin'olona rehetrarehetra mampiodina ny toeram-piasana ity. Dia izao atao aminareo zao zany dia mbola karazany réaction à chaud ihany eo anatrehan'ny taratasy izay nilatsaka eto aminay fa raha ohatra antsika zany mba maniry azo ny andinidiny dia afaka manatona ny zareo zany izay manao an'ilay manosokevitra ny mikasika an'ilay hanaovana fitantanana de gré à gré. Nisafidy ny tsy mbola aneho hevitra mikasika ny mety fisian'ity fifanarahana ity ny vondrona action rehefa nanontaniana ny tompony andraikitra raha ny fantatra treto tao anatina lahatsoratra an-gazety nivoaka ny faran'ny volana oktobra lasa teo dia manana olana ara-bola goavana ny valanjavaboary ao Tsimbazaza. Anjato ny tapitrisa ariary ny trosambola babeny noho ny tsy faiza mitantany tompony andraikitra ny sahany izany teo aloha. Iara mahalala fa tsy nitsahatra ny miaratsy ity toerana fialamboly sady fitehirizana kolontsaina maro lafy ity noho ny tsy fisian'ny fikarakarana tahaka ireo fananam-panjakana marobe eto amintsika. Tsy vao ny vondrona action ihany no nikasa hitondra fanavaozana sy handray ny fitantanana amin'ireo fotodrafitrasa ireo. Raha ny loharanom-baovao dia efa nisy vondron'olona sy orinasa hafa ihany koa nikasa hanao izany saingy tsy nekena. Mazana dia saika lasibatry ny fanenjehana sy ny fanaratsiana ireo sehatra tsy miankina maniry ny hitondra fanatsarana amin'ireo fananam-panjakana efa tsy misy mijery intsony. Ny gadonatao Toamasina omaly ny sambo nitondra simenitra hatrany amin'ny 5,000 sy 3,000 taona nafaran'ny fanjakana mba ampidinana ny vidin'ny simenitra izay midangana amin'izao fotoana. Hovarotana 7,000 sy 2,000 ariary ny kitapo iray amin'ireo lasakana simenitra ireo eto Antananarivo ary noho ny fisian'ny fanaraha-maso dia tsy tokony hihoatra izay vidiny izay no andefasana izany raha nambarany ministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra. Ankilan'izay nefa dia nilaza ihany koa ireo mpivarotra fa tsisy fiantraikany velively amin'ny krizin'ny simenitra misy amin'izao fotoana, izany hoe ny fiakaram-bidiny ireo simenitra ireo ny fahatongavany ireo entana omaly. Ny aina Rasolarimanina sy Tioreny Manivison no mitondra ny vaovao amin'ny rindran-tsary ny Anjara Kotindraina. Ny gady natao miserana an-tsambony Toamasina omaly ny sambo nitondra simenitra milanja 5,000 sy 3,000 taona. Nanapa-kevitra ny hanafatra an'ireo ny fanjakana mba ampidinana ny vidin'ny kitapo tsimenitra eny an-tsena izay tsy mitsahatra miakatra ny vidiny tato anatin'ny enim-bolana farany. Ny rano simenitra no resahana dia fantatsika tsara atao anatin'ny fotoana asa 2 volana na 2 volana dia nisy mipanaroatra ary miakabidy. Ohatrany hoe miakabidy isan'andro zany ny vidin'io simenitra io. Samy mahavariana ihany satria fantatsika fa dia misy ny simenitra, misy ny stock betsaka ny karazana simenitra misy eto Madagasikara kanefa dia miakabidy isan'andro. 3,000 sy 2,000 ariary no napetraka fa hivarotana ny kitapo miala eo amin'ny serana an-tsambony Toamasina
7:04 kosa no tokony hamarotany mpamogady izany any an-toerana no ny sarandalana miala avy eo amin'ny seranantsambo. Tsy tokony ohatry ny 7:04 ariary no hamarotana ny kitapo iray amin'ireo simenitra avy amin'ny SPM ireo araka ny nambaran'ny ministra. Efa naniraka ny tena koa an'ireo commissaire de commerce, ireo contrôleur de commerce rehetra manerana Madagasikara eto ny DRIC zao ny solotenan'ny ministèren'ny industrialisation, commerce sy ny fantsifana aty amin'ny faritra Atsinanana. Eo izy manatrika eo mandefa zareo any commissaire de commerce rehetra mijery isaky ny mpivarotra naninona ny ty vidiny ty ny sonitra androany. Etsekilany kosa dia milaza ireo mpivarotra simenitra eto Antananarivo fa tsy hanovany ninona ny fahatongavan'ireo simenitra vaovao ireo mbola mijanona ho lafo ary hiatra hatrany ny 3 alina ariary vidin'ny kitapo simenitra iray. Ny vidy somary ity mbola lafolafo izy amin'izao. Mbola tsisy fiovaovana le hoe misy mahavaovao tonga nefa tsy mbola miova, mbola tsy tonga le fidina. Mbola manodididina ny 3 alina mahery daholo somary. Eo amin'ny ray ro rehefa mba mandehandeha ny tsena dia mba misy kely 10 mahery. Raha ny fanazavan'ny ministra hatrany dia ampitsara ny tahiry tsimenitra eto an-toerana ireo mpanafatra sy mpitahiry entana no manararoatra mampiakatra ny vidin'entana hatrany amin'ny 4 alina ariary tahaka izay nitranga Tanosy be. Araka nambariny hatrany dia tsy tokony ohatran'ny 3 alina ariary ny vidiny hamarotan'ireo mpivarotra izany. Hoentitra ny fanaraha-maso ny amin'izay mety ho fanarotana fampiakarana vidy ny simenitra ho hatrany ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Vovomba ny fivoarany valanaretina hatramin'ny 17 oktobra 2024 dia indray mandeha ny lobava ihany mahakasika ny fivoarany Covid-19 any Morondava ny ministera ny fahasalamam-bahoaka raha ny tatitra ofisialy no resahana amin'izao fotoana dia tsy fantatra mazava intsony ny tena isa ofisialy n'ireo tranga vaovao misy hatrany anefa ireo tonga manao fitiliana sy mitsabo tena ao amin'ireo hopitaly any an-toerana. Fantatra kosa fa isy ny fametrahana ny CRO na ny centre régional opérationnel d'urgence ao Morondava manokana mba handraisana antanana ireo marariny izay Covid-19 izay any an-toerana. Manaraka akaiky ny sy manao ny fanadiadiany Fenoaja Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Tranga 520 izay no antotanisa voalohany no sady farany navoakan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mahakasika ny fivoaran'ny Covid-19 eto amin'ny renivohitry ny faritra Menabe eto Morondava. Tranga nisy tamin'ny andian'ny voalohany fiambenan'ny miaramila ny manodidina ny efitrano misy ireo marary. Tsy misy intsony izany amin'izao fotoana. Rehefa nanontaniana mahakasika ny fivoarany ity aretina ity ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka eto Morondava dia nandiso ny filazana fa mirongatra ny valanaretina eto an-toerana araka ny vaovao ny paritaka. Covid dia ataontsika hoe nisy izy io fa tsy araka ny filazana zareo hoe tena mirongatra be manao akory fa nisy ka izay nihita tamin'ny 18 oktobra teo zavatra ka anankiray dia nitombo anankiroa dia nitelo dia ohatrohatran'izay ihany zany ny zavatra misy ato fa sainga sitrana ny sitrana mbola misy koa no ataontsika hoe marary mampiseho signa dia regny zany no agnisan'ny mbola ho traitena izao fa tsy se araka an'izay tsaha mandeha agny hoe tena mirongatra be on le Covid-19 ao Morondava tsy marina zany fa io moa ny mpanao gazety rehetrarehetra mahita zavatra zay olazainy ny olona rehetrarehetra koa mandeha ty resaka serasera ty dia mandefa vaovao tsy marina makany amin'ny serasera zay iainany any amintsika miteny zao aloha mbola tsy fantatro zany no atotanisa azoko omena anareo satria mbola agnatin'ny manao investigation ny ankizy misy ny sitrana dia mbola misy andrasana zany ny résultat-na PCR avy any amin'ny centrale avy amin'ny laboratoire ELADGM dia mbola tsy misy zany natotanisa tokony hoe azoko omena anareo. Araka ny nambarany sekoly iray ihany no nahazo alalana ikatona araka ny fanazavana fa tsy maromaro noho ny fahitana mpianatra 3 mitondra ny tsimikaretina.
tompon'andraikitra voalohany misana ny valanaretina miaraka amin'ny solon-tenapatry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny governoran'ny faritra razoina nefa feran'ny ministera fohibetsy anome antontanisa mahakasika ny fivoaran'ny valanaretina eto amin'ny faritra Menabe izy ireo. Fantatra kosa fa isy ny fametrahana toerana manokana eo anivon'ny hôpitaly andrasana ireo marary ny Covid-19 araka ny fanazavana avy amin'ny governoran'ny faritra. Nanangana an'izay hoe projet centre régional opérationnel d'urgence izany hoe tsy ara-panjakana io fa izay teto amin'ny faritra ihany no nanangana anazy par arrêté zany ny préfecture no mamoaka anazy. Io zany no iantsoroka miaraka amin'ny zareo any amin'ny santé ametraka ny paikady vaovao entina manohitra an'izay aretina Covid zay zany structure mitsangana eto CRO centre régional opérationnel d'urgence. Ny chiffre mo hoe firmarina ny tena tranga eto dia araky ny voalazako hoe tsy structure tena hoe national tena manana valeur légale la CRO fa zay tiany dia tsy manana fahefana mamoaka chiffre satria resaka fahasalamana le izy dia any ministère fahasalamana ihany no mamoaka ny chiffre firmarina ny tena voatia dia manahoana ny tena fisehony. Misy toerana fanaovana fitiliana roa eto Morondava, ny iray ao amin'ny hôpitaly lehibe, ny iray hafa kosa ao amin'ny CSB2. Miovaova isan'andro ny fanazavana ny isan'ireo marary sitrana sy ny miditra hotsaboina antony tsy ananana antontanisa ofisialy. Ny marary eto zany misy miditra isan'andro dia misy mivoaka isan'andro dia zay no tsy maraikitra n'ilay antontanisa exacta. Efa misy le olona mitondra an'le anina efa mahatratratra any amin'ny telopolo mahery ihany zany satria ireo koa re aorinan'le fitiliana dia misy mivoaka indray dia midina ilay chiffre dia mety misy miditra indray avy any dia mety miakatra kely le izy. Mbola tsy nisy zangam-pahafatesana ka fa ny forme grave zany nisy anankiray fa efa voaray tanana efa salama tsara izy zao fa miandry an'ilay valin'ilay fitiliana zay ataonay androany raha positif moa izy zany dia mbola raisina tanana fa raha négatif izy dia mody androany ilay olona. Misy amin'ireo fitiliana no tsy maintsy alefa any Antananarivo ho iatrany ny fanazavana. Misy ny valanaretina saingy toy ny andavanandro ihany eto Morondava, sara raha misy olona manao aro vava-orona. Tsy misy ny fanazavana ny elanelana iray metatra. Misy ireo matahotra ny valanaretina ary misy kosa no manome ho vaindondra raha ny fahasairanana. Le aretina zany entena ihany fa maro ihany voany fa ny fatahorana moa ny voany zareo dia fa voany koa ny tena fa tsy voany tena dia tsy voany koa zareo. Zao lefa tsy mahita manao vaccine lefa ingaomby zao lefa ingaomby-janahary anao vaccine ina mboatsy io zao janahary miaro ahy azy folo ampirenena maty andafa andreo ne malio fa tsy raha maloto anjara io ka zay tianao kory azy zay fa semporin'ny fiaina ty ka mbo semporin'ny kasibosy koa tiaintena le mamitena fe fa CMC kibonay ty mosary ka zao zany ty zay zany mangatanay aminareo mpitonja io nareo fa eo batentonareo amizay zahay fa tsy ataoko io avao. Hatreto manafina ny toezava-misy eto Morondava ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka inona no mety ho antony anohitoina ny filaminam-bahoaka tokoa ve ny famoahana izany. Nanapa-kevitry ny hamokatra sy hanaparitaka ny pile Pfizer izay avy amin'ny vaksiny ranom-baksiny Pfizer vokariny ny fitoeram-pamokatra fanafody BioNTech izy ireo izay isany efa namatsy ireo firenena matanjaka an'ity fatram-baksiny ity mba hoentina iarovana amin'ny Covid-19 ireo firenena mahantra indray no fantatra fa anomezana sy hampiroboroboana ary anapariana an'izay pile Pfizer izay andeha rahantsika ny antsipiriany ity vaovao ity. Une pilule anti-Covid peut-être. Nanasony fifanarahana ny MPP sy ny laboratoire BioNTech mpamokatra ny vaksiny Pfizer ny talatalasa teo. Izy ireo izay hiara-iasa amin'ny famokarana fanefitry ny Covid-19 amin'ny alalan'ny Pfizer miendrika pilina atel. Tafiditra ao anatin'ny fifanarahana ny fanamorana ny fanaparitahana ny pilina amin'ireo firenena mahantra. Mora zakany sarababem-bahoaka ity pilina ity mba hiadina amin'ny fiparitahana izay valanaretina Covid-19 izay raha ny fanazavana. 720 isanjato ny tapa-ombiaza ny pilina Pfizer raha ny fanadiadiana sy ny andrana rehetra efa natao izy ireo.
tanjona ao anatin'izany ny tsy ahatongavandreo olona voan'ny covid-19 ho tonga hatrany amin'ny tranga mampiseho fahasarotana raha sanatria mitondra ny tsy mikaretina. Araka ny fantatra aorian'ny 3 andro isehoan'ny soritra aretina ny olona iray dia tokony hihinana ny pilina ho fitandrona ny fahasalamany. Et la distribution du Paxlovid. Hoverenana hodiniany eo anivon'ny anteny mera-pirenena ny tolo-dalàna mikasika ny fivarotam-panafody eto Madagasikara amin'ny voalohany volana desambra ho avy izao. Araka ny lalàna manan-kery misy ankehitriny dia rehefa misy farmasia monina miorina eo amina toerana iray dia tsy maintsy mifindra ny tobi-panafody. Nanao fanambarana ireo mpiandraikitra ny tobi-panafody ireo androany ary izy ireo izay nilaza fa faniliana azy ireo tsotro izao ity tolo-dalàna ity. Rina Fanirso sy Stéphane Rakotomalala. Ny 2 desambra ho avy izao no averina hodiniany eo anivon'ny voamerany anteny meram-pirenena indray ilay tolo-dalàna mahakasika ny fivarotam-panafody eto Madagasikara. Tsy ara-drariny ary azo lazaina ho fanitsakitsahana ny zon'ny mpivarotra fanafody ny lalàna manan-kery amin'izao ka izany no antony tsipahandreo dépositaire de médicaments io lalàna io araka ny nazavan'ny filohan'ny fikambanan'ny mpivarotra fanafody androany. Fa ny olana fotsiny aminay dépôt de médicaments dia misy zofototra ohatran'ny vohitsakitsaka ihany ao anatin'ilay izy satria raha ilay lalàna taloha mifehy ly lalàna amin'izao moa zany dia hoe rehefa tonga ny farmasianina dia miala 10 kilomètre mikisaka eo amin'ilay toerana hipetrahany zany ilay dépôt de médicaments tsy akjery an'ilay atao hoe maha-olombelona an'ilay olona efa nisehatra an'ilay dépôt de médicaments nandritry ny atao hoe 3 na 20 taona teo dia atao hoe misy zo vohitsakitsaka ao anatin'izy dia izay indrindra no mahatonga anay hoe tsy mety raha ohatra ka izay no izy fa ankoatra izay nambarany ihany koa fa samy manana ny anjara asany miavaka tsara ny farmasia sy ny dépôt de médicaments afaka mifameno tsara ny fizy ireo hoy ny fanazavany. Tokony ara-iasa araka izany ny rotonta fa tsy fanilika tahaka izao voarakitra anaty lalàna izao araka ny fanazavany hatrany. Satria raha tsy teny afa tsy amin'ny ankapobeny any amin'ireny renivohitry ny distrika reny no afaka ahitana farmasia fa any amin'ny tontolo ambanivohitra tsisy. Ny elanelana amin'ireo tontolo ambanivohitra sy ireo chef-lieu de district ireo nefa dia lavitra. Raha mahalala fa raha ohatra ka andro alina ohatra no andeha hijery fanafody any amin'ny toerana lavitra raha tsy teny afa tsy ohatra zao hoe raha atao hoe Ranohira commune Ranohira tsy misy farmasia any Iosy vao misy farmasia eo amin'ny 70 km eo zany zay vao afaka hijery an'izay fanafody tsy misy any amin'ny dépôt fa tsy maintsy jerena any amin'ny farmasia ka mifandrindra ny atao hoe andraikitra an'ireo. Anisy araka izany ny fangatahan'ireo mpivarotra fanafody amin'ireo parlemanta rotonta mba hijery akaiky ity tolo-dalàna izay mametraka fa tsy tokony hiala ireo dépôt de médicaments raha misy farmasia miorina eo amin'ny toerana iray. Fatotosa androany ny fifidianana ny filohan'ny voamera ny Kajimirindra sy ny fahafahana eo anivon'ny anteny mera-pirenena rafitra izay natao mba hifehezana ny firoborobon'ny teknôlôjia izay nanjary lasa fahalalahana ratsy ho an'ny ankamaroan'ny rehetra raha ny fanohanan-kevitra izy ireo. Solombavambahoaka avy ao fianaran-tsoa no lany tamin'izany antenaina hitondra voka-tsoa eo amin'ny fikirakirana ny tambazotra an-tserasera araka izany ny fisiany ity rafitra vaovao ity araka ny fanazavana entiny Rina Fanirso sy Stéphane Rakotomalala. Nanjary fampiasa amin'ny fanelezana vaovao tsy marina sy ny endrika sahala amin'izany ny tambazotra an-tserasera eto amintsika ankehitriny. Betsaka ireo olona very asina tanteraka rehefa sendra tratra manao teny na fihetsika tsy voahevitra na dia tsy nininona tao akory azy ka voarakitra an-tsary satria misy maneleny anatin'ny tambazotra an-tserasera izany. Efa ela no nisy teto Madagasikara izany saingy matety pitranga kokoa izy tatoato araka ny fanazavana. Amintsika moa ataoko hoe tsy ampy ihany koa ny fanabeazana dia lasa miteniteny foana mifanaratsy mifanopa any anaty réseaux sociaux any ny vahoaka malagasy ary nampiasaintsika any amin'ny tsy tokony ho izy ilay Facebook dia lasa miteraka fikorontanana eny anivon'ny fiarahamonina ary ny tena mampalahelo dia zao lasa manimba fiainan'olona ilay izy satria indraindray lasa ny vie privée an'olona tokana anankiray
mihitsy no voakitikitika sy voatotoana eny anivon'ireny réseaux sociaux reny. Ary ny mampalahelo dia zao na marina na tsy marina le izy fa vao mivoaka indre mandeha ao aloha dia sahirana ianao mamafana iny a, sahirana ianao manamarina zany ary arakaraky ny anamarinanao no izy ny olona io fa manamarina. Manoloana izany dia nisy ny rafitra manokana napetraka isahana ny kajy mirindra sy ny fahalalahana androany ka nisy olom-bavam-bahoaka ny Fianarantsoa Guillaume Ravelson no lany filoha hitantana azy. Andraikitry ny eo anivon'ny fitondram-panjakana hoy izy ny manintsy ny vahoaka feny teknôlôjia araka ny tokony ho izy mba ahafahana mikatsaka tombontsoa aminy. Raha tsika mahalala fa amin'izao fotoana izao dia miroboroba ny teknôlôjia na ny resaka informatika izany na amin'ny fanapahariana vaovao Facebook sy ny sisa sy ny sisa. Ka noho izany tokony fandrindra amin'izany ny aty amin'ny androm-panjakana mametraka arofanina mijery an'ireo famoahana vaovao izay tsy mifanaraka amin'ny maha-demokrasia ny tany ary koa manontonona olona ao amin'ny fitondrana ary na izany koa sika vahoaka malagasy. Misy amintsika no iaran'izany tsy fitazomana ny tsy ambaratelo izany. Ary faharoa dia rahantsika tsara fa ny fahafahana izany na fahalalana dia mipetraka eto Madagasikara. Anisan'ny hojerena manokana ny lalàna amin'ny fehiny izany. Anisan'ny hojerena ny fanatanterahana izany eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ary izay ny tena mazava-dehibe an'izao fametrahana rafitra vaovao. Mariana fa nifidy an'i Guillaume Ravelson ho filohan'ny voamerany kajy mirindra sy ny fahalalahana avokoa ireo solombavam-bahoaka miisa 530 tonga nandaty-sabato sy amin'ny antenimieram-pirenena androany. Rafitra izay efa misy any ivelany izy ity, saingy mbola ho ampanjakana eto amintsika raha ny fanazavana hatrany. Mbola vitsy eto amintsika ny mampiasa ny fanatanjahantena ho isan'ireo antom-pivelomana tanora maromaro manodidina ny 30 eo amin'izao fotoana manerana ny nosy no nilaza fa vonina amelona izany mba tonga azy ireo lasa mpandraharaha ara-panatanjahantena any aorinany sy ahafahana ihany koa manamafy ny fitiavan'izy ireo izay fanatanjahantena izay. Marina fa efa nanaraka fiofanana hatramin'ny taona 17 ireto tanora ireto ka anomboka ampiatra izany eto Madagasikara. Hainina Rabarso sy Idolphe Rakotiniaina. Hatramin'ny taona 17 no efa nisy ny fampiofanana natao ho an'ireo tanora liana amin'ny fandraharahana ara-panatanjahantena no karakarain'ny La Maison du Sport sy ny Masoivo Frantsay. Araka ny fantatra, mbola vitsy eto Madagasikara no mahafantatra fa afaka tanterahana soamatsara izany ary afaka atao ho antom-pivelomana ihany koa. Saingy hatreto dia mbola mihisatra ihany koa ireo mpanoa na ahafahana mampiroborobo izany. Na izany aza dia vonina ireo tanora izay manaraka io fiofanana io ny amelona ity fandraharana ara-panatanjahantena ity eto Madagasikara. Buanay no voalohany indrindra mbola aveo le slogan hoe développement de Madagascar par le biais du sport. Izany hoe ho asehoantsika amin'ny vahoaka mihitsy fa azo hivelomana ny sport eto Madagasikara. Nefa ny azo atao hoe tsy miandry ny fanampinanao fa afaka tonga dia manomboka ianao aloha amin'ny alalan'ny zavatra kely anananao. Rehefa mampiseho ianao hoe mahavita zavatra tonga ho azy ny sponsorina sy ny fanampina rehetra ka amin'izay fotoan'izay afaka mivelatra kokoa amin'izay ny sport rehefa mampiseho finiavana ianao aloha. Miisa 30 ireo tanora navita nanaraka ity fiofanana ho amin'ny fandraharana ara-panatanjahantena ity, miparitaka manerana ny nosy izy ireo. Mbola tsy tody hatramin'ny farany ny fiofanana saingy ambony ny fanantenana ho azy ireo ny ho tonga mpandraharaha afaka miverina tsara amin'ny fanatanjahantena aoriana kely ao ary ho fitaratra ho an'ny mpankafy fanatanjahantena rehetra ihany koa. Dia ankizy voahofana ho entrepreneur jeune sportif. Ny mpanovana anay moa zany dia ny La Maison de Sport sy ny ambassade de France. Ny La Maison de Sport sy ny ambassade de France nanomboka tamin'ny 2019 dia nampiofana ankizy be da be mihitsy. Teo nisy ny formation jeune capitaine sy jeune leader. Teo koa nisy ny concours de projet. Dia à partir an'izay ankizy be da be azy zay zany no sélectionné 30 zareo. Dia izay efatra reto no representé an'izay ankizy 30 zay. Tena tanjonay zany dia hanandratra ny Madagasikara amin'ny alalan'ny sport. Zay ireo voalohany indrindra.
faharoa indrindra ma-entrepreneur sportif anazy a dia izay koa no mianatra apidi-bola amin'ny alalan'ny resaka sport indrindraindrindra amin'ny mahatanora anay zany a dia izay a no saha voalohany hoe izay mihitsy no apidi-bola sy amelitena amin'ny resaka sport. Ao anatin'ny fampiarana ny fiofanana nataon'ireto tanora ireto mikarakara hetsika miisa roa sahady izy ireo entina hanombohana ny vinaka sy ny atao. Ny sabotsy ho avy izao misy ny sport summer vibes ahafahana miala voly amin'ny alalan'ireo karazana fanatanjahantena isan-karazany. Amin'ny herinandro kosa ny trekking, izany hoe ditongotra lavalava mitety vohitra na tanàna amin'ny halavirana 5 kilometatra eo eo. Ny trangana Oramikija fiotsahan'ny tany ary ny tondra-drano ihany koa ireo faritra ao Amerika avaratra, izany hoe ny any Kanada iray no maty hatreto araka ny tatitra ofisialy izay navoaka ny tompon'andraikitra avy any an-toerana, ary distrika maromaro ihany koa no tsy maintsy nafindramonina noho izay tondra-drano izay. Raha ny fanazavana dia ny fiakaran'ny ony avy ao Etazonia no tena anton'izany. Lasibatry ny Oramikija fiotsahan'ny tany sy tondra-drano ny faritra andrefan'ny Kanada any Amerika avaratra. Vehivavy iray no hita faty aorian'ny fiotsahan'ny tany tao amin'ny autoroute 50 kilometatra miala ny Vancouver. Tato anatin'ny andro vitsivitsy izay dia olona manarivo no voatery niala ny trano fonenany. Tsy maintsy niala avokoa ireo olona rehetra nipetraka tao amina distrika maromaro any an-toerana, ohatra ny ao Abbotsford izao dia 10 kilometatra makany andrefany miala ny Vancouver, ponina hatrany amin'ny 110 no voatery nandao ny trano fonenany. Araka ny fanazavany be ny tanàna dia ity no loza voajanahary niteraka fahasimbana goavana indrindra tany an-toerana. Ny fiakaran'ny ony ao Etazonia raha nambarany no isan'ny mitarika izao tondra-drano izao. Ankilan'izay nefa dia voaro amin'ny fiakaran'ny rano kosa ny ponina ao Etazonia mipetraka ao atsimon'ity ony ity noho ny fisian'ny rindrina avo dia avo manakana ny mety ho fioaran'ny rano. Anatanteraka tolo-tanana ny RMDM ho an'ireo vahoaka sahirana any Farafangana vokatry ny fahamaizana izay nitranga tany an-toerana volana vitsivitsy lasa izay. Nambaran'izy ireo fa tsy fangatahana seza amin'ny mpitondra velively no antony hanaovana izao fifanampiana izao, fa ny anehoana amin'ny vahoaka malagasy ny tanjona amin'ny fitadiavana ny vahaolana rehetra. Aina Rabarso sy Dolphe Rakotiniaina trano. Tsy mangataka seza fa mitady fahefana. Izay no votoatin-dresaka nataon'ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara manoloana ny mpanao gazety androany. Entin'izy ireo hanazavana sy hampitana hafatra ho an'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana fa rehefa manao zavatra ho an'ny vahoaka ny RMDM dia afaka mampiseho fa mahavita mitantana sy manome toky azy ireo amin'ny lafiny rehetra. RMDM tsy miova hevitra ary tsy mangataka fiaraha-mitantana sy mitady seza amin'ny sasany. Zay mieritreritra ny tenany fa zay mangataka seza, tsy mangataka seza zay fa mitady fahefana ka tsy angataka seza aminareo na toerana aminareo. Anatanteraka hetsika indray araka izany ny RMDM amin'ny alalan'ny tolo-tanana ho an'ireo vahoaka sahirana niara-ny fahamaizana tany Farafangana volana vitsy lasa izay. Mametraka sahady araka izany ity antoko ity fa filaminana sy fiahinany vahoaka no tadiavin'izy ireo. Ny ankoatra izay kosa dia aoka ho samy tompon'andraikitra amin'ny asany tsirairay ho iatran'ny ny filohelivitry ny RMDM. Nao tolo-tanana lehibe ho an'ireo traboina any Farafangana ny RMDM. Fa miomana ianareo fa izay dia haka fahefana ny ataon'ny RMDM fa tsy mitady seza. Ka ny vahoaka ny tompon'ny fahefana any amin'ny vahoaka izay misadrese mivantana zay tompon'ny fahefana mandresy lahatra azy amin'izay fomba rehetra hakana zany fahefana zany. Didinareo koa ny mandresy lahatra ny vahoaka hiaro anareo amin'izay tonga iarovana anareo fa aza aty amin'ny RMDM no atodika zay tsy tokony hitodika mankaty fa manjary manahirana antsika raha manao fomba fiteny ohatran'ireny isika eto amin'ity firenena ity. Ny fahaefatra ny volana Desambra ho avy izao no tondo saina etsy amin'ny Magrobeoririka io tolo-tanana io izay antson'ny RMDM ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy. Amin'io fotoana io ihany koa no ampisehoana ny boky mirakitra ny fehi-kevitra 12 natao nandritry ny kongresy nataon'ny RMDM.
fa vita sonita amin'ity herinandro ity ny fifanarana eo ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana niaraka tamin'ny tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy fampiakarana ny tany fiahiana ara-tsosialy no isan'ny tanjona voalohany fa eo ihany koa ny fanohanana ny fitsinjaram-pahefana izany hoe fanohanana ara-bola ho amin'ny fahaleovantena ny faritra tsirairay avy. Andeha hoarantsika ny tady vaovao ny aina Rasoloarmanina sy Dolphe Rakotiniaina. Nosoniavina ny fifanarahana teo amin'ny ministerany atitany sy ny tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy. Anamafisana ny fikarakarana ara-tsosialy ny vahoaka no isan'ny tanjona anatin'izany. Isan'ny manohana amin'ny fampanatanterana ny fitsinjaram-pahefana tena izy ihany koa ny fiara-miasan'ny rotonta, ny fampiakarana ny fahafahana manampy ara-bola eo amin'ny fitsinjaram-pahefana noho izany no tafiditra ao anatin'ny tondrozotra io. Amin'ny fomba mivaingana kokoa dia anampy amin'ny fanofanan'ireo gouvernoura mpitantana ny faritra, ny distrika na ihany koa ireo mpitantana hafa toy ny ben'ny tanàna ny eo anivon'ny CNAPS. Ny tanjona dia hoe io resaka ara-sosiala io sy fanampiana io ho antsika rehetra. Fa azadino dia latsakemika alohantsika io no azahoana anaovana an'izany ary raha izay moa ny tanjona dia hiakatra ireo vola alohantsika ho zaraina fa tsy mba fa zéro na hoe aotra fankidimy isan-jato tsony amin'ny famokarana nasionaly fahobea fa mba lasa ray na roa isan-jato ary ny olona izay misitraka sy mandona sakemika tsy eo amin'ny 500 000 tsony fa mba 1 million 500 000. Etsakilany kosa indray dia anaraka akaiky ny fampitsitrahana ireo tohana ara-tsosialy tahaka ny fisotrondronono avy amin'ny CNAPS ny ministerany atitany manampy amin'ny fandrindrana ireo vola ao amin'ny komina miisa 770 amin'ireo komina miisa 570 ihany koa. Namono sy nandratra olona marobe ny fanafian'ny indromiantaona nataon'ireo vondrona jihadista islamika atao Uganda omaly. Betsaka ihany koa ireo foto-drafitrasa izay rava sy ireo fananan'olon-tsotra simba taorian'ny fifandonan'ireo jihadista sy ireo mpitandro ny filaminana miantso ny vahoaka mba ho mailo hatrany ireo tompon'andraikitra misahana ny fandriampahalemana any an-toerana mikasika ity asa fampirorona izay nitranga omaly ity. Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny fipoahana tao Uganda omaly. Olona 3 no maty, raha 3 kosa no naratra, ka ny 5 amin'ireo ahina ny fahasalamany araka ny angom-baovao. Ankoatra izay, betsaka ireo fananan'olon-tsotra sy foto-drafitrasa rava nandritra io hetsika fampirorona io. Androany, nilaza ny jihadista islamika fa izy ireo no nanao zao hetsika fanafiana mandatsakaina sy naharavana foto-drafitrasa maro tao Uganda izao. Nikendry ny toby miaramila izy ireo tamin'ny fanafiana voalohany. Nentina tovolahy iray tao anaty kitapo babe ny bomba napoaka io ary nalefa teny amin'ny varavarakely iray tao amin'ny foibe ny toby avetrany. Teo anoloan'ny anteny miaram-pirenena kosa no napoaka ilay bomba faharoa ka Rolana Ndemoto no nitondra azy ary mbola izy ireo ihany koa no nandory ny fiara teny amin'ny faritra Mandidina araka ny fanazavana. Efa nampanantena vahaolana mahakasika izao tranga fampirorona izao ny filohany an-toerana manoloana ny toetra raha misy. Saingina izany aza, nampitandrina ny mponina rehetra, ny mpitondra teny ny mpitandro ny filaminana mba ho malina trany. Tena misy ary tsy misango hoy izy ny fampirorona izay mety afara amin'ny famoizana tahaka izao hita omaly izao. Tahaka ny mahazatra andeha aloha atsidika aminao ny vinavinan'ny toetry ny andro ny meteo rahampitso. Anjombona tanteraka ny andro ho an'ny faritra Diana raha toka ho tsara ihany izany ao amin'ny faritra Isava ny maripana dia tafidana ny amin'ny 13 degré Celsius raha toka 13 degré Celsius no ambony indrindra. Itovy kosa ny toetrandro ho an'ny faritra Boeny, Melaky sy Sofia raha toka dia somary anjombonjombona izany ny tontolo andro ho an'ny faritra Betsiboky ny maripana dia eo anelanelany 14 hatrany amin'ny 17 degré Celsius ihany izay maripana ambony indrindra eto Madagasikara raha ampitso
Sofia no ahitana izany hoe efa hananika ny 40 degré celsius. Ho tsara ihany koa ny andro any faritra loatra mangorana Lanjorofo sy ny faritra Atsinanana tsy isy aloha ny rotsakorana raha ampitso hidina kely ny maripana 40 degré celsius raha toa ka 30 degré celsius no ambony indrindra. Ikisaka ho an'ireo faritra afovoantany tahaka ny Bonglava sy Itasy dia samy ahitana orana avokoa ireo roa ireo. Ho an'ny Analamanga sy Vakina Karatra kosa dia ho maina ny andro saingy somary latsaka kely izay maripana izay anjombona ny andro. Any Antsirabe ny maripana ambany indrindra 15 degré celsius raha toa ka 30 degré celsius no ambony indrindra. Ho an'ireo izay any amin'ny ilany atsimo Atsinanany Nosy kosa indray dia ho tsara aloha ny andro ao vady vavy fitovinany raha toa ka anjombony izany. Ho any Atsimo Andrefana ny faritra Amorony Manisy Orombe dia isan'ny ahitana orana raha ny ao Amorony Mani ary anjombona ihany koa ny andro ao Matsiatra ambony. Ny maripana dia tafiakatra hatrany amin'ny 40 degré celsius no ambony indrindra. Ho an'ireo izay faritra any amin'ny tapany atsimo andrefany Madagasikara iny ahitana ny faritra Androy, ny faritra Anosy atsimo andrefana ary Menabe dia afana dia afana ny andro any Androy 30 degré celsius izay maripana izay ivony maripana ambony indrindra eto Madagasikara raha toa ka 20 degré celsius no ambany indrindra. Tapitra ny fampalam-baovao androany misaotra anao naharitra ny jery izany hatramin'ny farany ary dia mame fotoana anao amin'ny manaraka indray ny tenako mitoy kosa ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dreaming. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM, nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Liberator, nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Liberator, les sardines amin'ny tsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampanatra Bitraikeva, Satara, Dokotera, professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mi-vide vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Valombe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika.